3X manolotra anao ny vaovao. Falmerava atsika rehetra ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasa antsika naraka ny vaovao hatramin'ny farany. Marary miisa 5 no lavin'ny valanaretina Covid-19 omaly raha nitatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka 320 ireo tranga vaovao tamin'ny fitiliana miisa 320 220 ireo sitrana somatsara ary 730 ireo no ahitana tranga fahasarotana ka mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Andeha arahantsika avy hatrany ary ny andinjiny momba izay. Fitiliana natao mbola manaraka fitsaboana dia 730 ireo mbola anatin'ny formation. Nanao 20 martsa 2020 hatramin'ny volana jona 2020 dia 720 sy 4 alina isan'ny ireo olona efa nitondra ny tsimikaretina coronavirus 13 sy 4 alina kosa ireo sitrana izay manome 7,9 970 ireo namony ainy izay manome 2,4 10 sy 4 kosa ny fitambaran'ny fitiliana vita. Izao ny fitsinjarana isa-paritra ho an'ny antotanisa ho an'ny voalohan'ny volana jona 2020. Analamanga 730 ny tranga vaovao, 790 ny sitrana, 4 namony ainy. Atsinanana 2 ny tranga vaovao, Diana 2 ny tranga vaovao, Alotra Mangoro 2 tranga vaovao, Matsatra Ambony 4 ny tranga vaovao, 2 ny sitrana, Boeny 1 ny sitrana, Vakinakaratra 3 ny sitrana, 2 namony ainy. Atsimo Andrefana 2 ny sitrana, Menabe 2 ny tranga vaovao, 3 ny sitrana, Bongolava 5 ny sitrana, Anosy 2 ny tranga vaovao, 2 ny sitrana, Betsiboka 2 ny tranga vaovao, Androy 1 ny tranga vaovao, 5 ny sitrana. Ho an'ny faritra Analamanga manokana Ambodratrimo 3 ny tranga vaovao, Andzorobe 3 ny tranga vaovao, Antananarivo Atsimondrano 4 ny tranga vaovao, Antananarivo Avaradrano 9 ny tranga vaovao, Antananarivo Renivohitra 120 ny tranga vaovao. Raha tambatra ireo atotanisa ireo dia 320 ireo tranga vaovao, 220 ireo sitrana, 5 ny namony ainy ho an'ny daty ny voalohan'ny volana jona 2020. Araka ny fandinihan'ny mpikaroka momba ny raokandro malagasy Zaranaina Christian dia efa nena ny valanaretina Covid-19 amin'izao fotoana izao. Na dia eo aza nefa izay fiainana izay dia tokony ho tohizana foana ny fitandremana. Andeha arahantsika ny fanampanazavana eo amin'ny sarin'ny Vola Ravoavy. Hita taratra ny fiainan'ny herin'ny valanaretina Covid-19 ary efa tafavoaka ny andrian'ny faharoa i Madagasikara hoy Zaranaina Christian. Na dia izany dia ilaina ny fanohizana ny fitandremana ary tokony hiomana sady amin'ny andriany manaraka araka ny hevitra ity mpikaroka momba ny raokandro malagasy ity. Efa miaina be ny isan'ny olona manantona hôpitaly ny any amin'ny CTC sy ny sisa reny dia efa hivoakan'ny pika zany tsika zao ny tena marina rehefa hiverina amin'ny normalité périodique satria ny fiainan'ny virus moa zany rehefa tonga amin'ny faratapony iny dia midina dia somary mandeha indray rehefa avy eo dia rehefa feno indray ny environnement tadiaviny dia miverina misy indray ka na dia eo ary izay hoe efa manomboka miverina amin'ny normalité zany le izy fa midina ambany dia ambany ny tapy ifindrana dia aleo ihany mitandrina atsika ary ny tena marina aleo aza miomana ny amin'ny mety fisehoan-javatra indray any aoriana satria zavatra piseho zany amin'ny fiainan'ny virus rehetrarehetra na karazan'inona na karazan'inona. Mikasika ny vaksiny nosoritany Zaranaina fa ilaina ny firosoan'ny Madagasikara amin'izany. Notsindriny kosa nefa fa ilaina ny fijoroan'ny malagasy amin'ny fanomezana vahaolana hafa akoatra ny vaksiny efa misy amin'izao fotoana izao entana hiatrehana ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19. Misy le resaka vaksiny iny moa zany zavatra misy iny misorana koa aloha ny position raisin'ny Madagasikara zany hoe tsy terena le vaksiny mba tsy hahatonga olana be eo amin'ny fomba fijery zany fa za dia mieritreritra hoe nisan'iny principan'ny vaksiny vaovao iny hoe ARN messager iny zany zay atao hoe vaovao nefa za mieritreritra hoe misy tsaratsara kokoa no iny dia le théorie navoaka zay hoe principe na logie structurelle ampiasaina zany hoe
ampiasana plante médicinale molécule avy amina plante hoentina mamorona vaksiny amin'ny alalan'ny tenany olona ao anatiny any. Mampiena be deaibe ny riska sy ny effet secondaire na ny fiverimberenan'io virus io na amin'ny fotoana inona na amin'ny fotoana inona. Io teoria io dia heveriko angambany fa fotoana zao tokony mba hieritreretantsika kosa hoe tsika malagasy mba manam-pahaizana manana théoricien mahavita ary efa voaporofo io zavatra io dia mba manao antso amin'ny fitondram-panjakana zany milaza ny hoe misy io théorie io zay efa vita copyright zany izy io, efa misy brevet koa fanamboarana vaksiny amin'ny alalan'ny molécule na plante. Ny tombontsoa ananantsika amin'io zavatra io dia hoe ny effet secondaire zay mahatonga ny olona atahotra ny vaksiny amin'izao fotoana izao dia tsy misy, ary izy kosa dia azo antoka fa ahafahana miaro na inona mety hoendrika fiovana vaovao indray ny virus amin'ny manaraka eo. Notsipihany Zarainaina Christian fa ny angaran-janahary Madagasikara amin'ny fananana ireo zava-maitso fanao fanafody isan-karazany ary maro amin'izy ireny no tsy misy afa-tsy eto amintsika. Mitaona ny malagasy tsy handray fotsiny ny vokatra vahiny fa andalina misimisy kokoa ireo arena maitso fanao fanafody misy eto amintsika. Nitondra ny anjara birikiny amin'ny ady amin'ny valana aretina Covid-19 ihany koa i Hervé Raharmilanto, mpamily taxi nitatitra ireo marary ny valana aretina Covid-19 tao anatin'ny 40 andro. Noho izay ezaka izay nataony izay dia nitondra fanampiana ho azy ny avy eo amin'ny Airtel Madagasikara, Norbert Kotomalala. Izy no Monsieur Hervé Raharmilanto, mpamily taxi, nitondra ny anjara birikiny tamin'ny fitaterana ireo olona narary ny Covid-19. Nandritra ny 40 andro izy no nitatitra ireo olona narary ny Covid-19 izay nahitratra 50 isa teo, ka ny 5 tamin'ireo dia efa tojo tamin'ny tranganisy fahasarotana na ny forme grave. Grave fa nisy fotoana forme grave anankitelo sa efatra zany no eto. Dia tamin'ilay voalohany mbola tsy nahazo an'ilay ety, nefa zany l'ancien lise androany le publication tao anaty nisy ny alina nisy ny antso hoe mba afaka maka anay ve anao fa niandry ambulance tamin'ny efatra dia mbola tsy tonga le ambulance amin'ny raiky amby folo alina zany no netiko tamin'izay. Nitovy fomba fijery amin'ny Hervé ny Airtel Madagasikara hoe Andriamato Edy Kapoko tale généralin'ny Airtel amin'ny fametrahana izay sotoavina maha-malagasy izay koa izay indrindra no nanosika anay anampy ity mpamily taxi ity. Fatatsika moa fa mbola tsy tapitra miady ao anatin'ny Covid-19, mbola anaty ady antsika na dia efa mamely mpanantenana aza angamba ny taremarika izay hitatsika eny amin'ny anao manjery eny isan'andro isan'andro. Araka ny voalazako teo dia mbola mitohy ny ady ataontsika amin'ny Covid-19. Hitatsika tena mitambazotra teny nandritran'ny efa fotoana ela kely izay ny zavatra ataony Monsieur Hervé entina hiadiana amin'ity falanaretina ity. Dia satria mifanojo tanteraka amin'ny sotoavin'ny Airtel ny zavatra tanterahany dia izay mahatonga ny Airtel manao an'izay izao. Etsika iray ho fanampiana azy, etsika iray koa ho fisaorana azy amin'ny zavatra rehetra nataony. Ataoko hoe izay voatsirambiny tanana angamba no entin'ny Airtel hanampiana anazy satria manolotra telefôny izahay misy amena numéro dia omena ifana le izy ho apetatsika eo amin'ilay taxi moa zany izy ahafahan'ny olona tsy voatery hoe mangataka numéro fa rehefa mandalo izy dia ahafahan'ny olona tonga dia miantso anazy dia nomenay solika koa izy entina hifanampiana moa zany amin'ny fivezivezena izay atao amin'ny entina amin'ity valana rehetra ity. Io maraina io dia natolotry ny tale généraly sy ny Airtel ny Hervé ny fanampiana azy solika 300 litatra miampy finday avo leta misy fahana eniny ariary sy fahana internet 150 mégaoctet miampy laharana finday apetraka amin'ny fiaran'ny taxian'ny Hervé mba hanamorany ny asany. Naneho ny heviny mikasika ilay lalàna momba ny zom-pirenena malagasy ny senatera HVM teo aloha Randriamanantsy Sodzafetra nanambara ny tena ny farariny raha emotra ny fandinihana izay lalàna izay ary tokony hanatanterahana fakan-kevitra andeha arahantsika fanazavana eo amin'ny sariny Vola Ravoavy. Saripady ary ankinany pirenena ny lalàna mikasika ny zom-pirenena malagasy hoy ny senatera HVM teo aloha Randriamanantsy Sodzafetra.
ary rary ny araka ny fanazavana ny entiny raha toka ny emitra ny antemira-pirenena amin'ny fandiniana ny tolo-dalàna ohatraohatra ray raika amby roapolo sy roa arivo bara-PL. Tsy tokony rotorotoana hoy Randriamanantsoja Fetra ny fandiniana io lalàna io ary ahafahana manatsara izany dia anisan'ny sosikevitra ny entiny ny tokony anatanterahana afaka-kevitra. Code de nationalité zany zava-dehibe zany amin'ny firenena mahakasika sehatra maro, mahakasika raha olona mihitsy koa ilay maha-firenena ny firenena, ilay olona ao aminy mihitsy dia voakasika daholo amin'izany. Dia ny fahitako azy aloha dia atao hoe mitondra fisaorana ihany tsara ny nanemorana anazy, mila fandiniana ny zavatra ohatr'ireny. Ny zavatra ohatr'ireny zany tsy tokony atao kimaimaika mihitsy, tokony fadiana zany atao amin'ity firenena ity ny manao zavatra kimaimaika. Ary ireny na heno an'ilay réaction be dia be zao vao nieritreritra hoe ay kay tena sarotra izy ity, dia ireny zany mila fandiniana lalina ary mila ihany koa fakakevitra. Dia eto zany ny hevitra ihany ilay izy dia tianao sosikevitra hoe inona moa ny olana ao anatin'izy iny raha tokony isy ny fakakevitra amin'iny, karazana manao référendum mihitsy. Tsy matoky an'ilay député na le mahakasa fantatra koa ny zava-misy eto amin'ny firenena, iza daholo ny olona amin'ny fitondrana. Dia marina mpitondran-tenin'ny vahoaka ireo na ny député na ny sénateur ho an'ny collectivité décentralisée, député ho an'ny solombavam-bahoaka. Fa zao zava-dehibe loatra amina firenena ny zavatra ohatr'ireny. Ilaina ny fanazava-kevitra dia ilaina ny fakakevitra. Lalàna mifanaraka amin'ny fomba sy ny fiarahamonina malagasy ihany koa no tokony apetraka ho hiatrany Randriamanantsoja Fetra. Ilaina ny code de nationalité amin'ny andro sono. Fa zao zay ilana le fakakevitra sy le firesahana alalana tsara hoe inona ny mahatsara an'io, inona ny maharatsy an'io, satria misy tokony zany karazana lakotsiny amin'ny fitenena hoe misy tokony balizy maromaro zany mipetraka dia azo apetraka zany izy ireny. Satria raha mihainy fotsiny an'ilay izy dia ilay foto-kevitra fototra ao anatin'izany hoe code de nationalité zany no tsy fantatry ny olona hoe makaiza marina zany, inona marina tena ifandraisan'izany amin'ny tany mantsy ny tena voizina be hoe rehefa mahazo nationalité reo dia mahazo tany mahazo iny. Fa zao ao anatin'izay nefany tokony ahoana izy amin'ny mahazo tany ary rehefa inona izy tsy mahazo an'ilay tany, fa ananany fotsiny ilay nationalité. Misy zany zay le atao hoe fanazava-kevitra aloha. Dia rehefa avy eo mahafantatra daholo ny rehetra hoe ay zao ny tena code de nationalité ao anatin'izy ity dia maroso amin'izay tsika amin'ny andaniana azy na ny tsy andaniana anazy na nanina fa misy fepetra maro miaraka amin'ny fandaniana azy. Dia ity le ataoko memena ty aloha sy ny maimaika ty maika loatra matsika, rehefa maika tsy faingana dia ho any akady ihany ny farany Ratsevina dia omaly no nentina atao amin'ny fivoriam-be ny antemera-pirenena ny tolo-dalàna ohatraohatra ray raika amby roapolo sy roa arivo bara-PL. Mikasika ny zo-pirenena malagasy izay natolotry ny député ny Betaf Dr Fiarovana Lovanirina Célestin. Araka fanapa-kevitry ny antemera-pirenena dia hemitra amin'ny fotoana manaraka ny fandiniana izany. Araka ny toromarika nomeny ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia miverina an-tsekoly avokoa ny mpianatra androany atao aoriana ny fiantonan'ny valanaretina Covid-19. Maro tamin'ireo sekoly araka izany no manaraka izay toromarika izay ka namerina an-dakilasy ny mpianany fa ao anatin'ny fanajana ny fepetra-sakana ara-pahasalamana rehetra. Jimimara Daniela sy Mamra Samuely. Ao anatin'ny fanajana ny fepetra-sakana rehetra amin'ny tsipariany valanaretina Covid-19 no nandraisany ity sekoly tsy miankina iray eto Amboditsiry ity ireo mpianatra ao aminy nanomboka tamin'ity androany ity. Ankoatra ny fanaovana ny aro vava-orona sy ny fanasana tanana dia misy ihany koa ny fepetra manokana no raisin'ny sekoly entina hiarovana ireo mpianatra. Dia rehefa miditra ampianarana tahaka an'izao ny ankizy dia tsy maintsy hamafisina ihany koa zany ny geste barrière rehetrarehetra. Izany hoe vao miditra ny ankizy dia tsy maintsy alaina ny hafanany. Miditra ihany koa ny ankizy dia tsy maintsy nosorana gel ny tanana. Ny fanasana tanana moa zany dia isaky ny vezivezy ny ankizy dia misy foana ny fanasana tanana amin'ny sehatra rehetrarehetra, amin'ny toerana rehetrarehetra izay tokony alehan'ny ankizy.
manarak'izay ihany koa dia ato amin'ny toeram-pianarana dia efa tsy maintsy manana moa ny atao hoe infirmerie, misy infirmerie zany atao aminay zany hoe raha ohatra sanatrika misy ny ankizy mety hitrangan-javatra tahaka ny aretina dia raisina tanana aloha izy mandrapatona zay tena ho fitsaboana azy tanteraka. Ankoatran'izay ihany koa dia misy ihany koa ny cantine scolaire zany hoe mba iarovana ny ankizy koa zany tsy paritaka tsy andehandeha lavitra fa mba hihinana zavatra azo antoka sy ara-pahasalamana dia misy ny cantine scolaire zany ao zany ny ankizy no mivezivezy mihinana sy maka ny sakafo izay tena sahaza azy. Hatreto mbola tsy niova ny daty atrehan'ireo mpianatra ny fanadinam-panjakana. Efa miomana ny amin'izany ireo mpianatra ato amin'ny école Pétini. Misy ihany koa ny fanatanterahana ny fanadinana andrana ho an'ireo hanala ny fanadinana CEPE, BEPC ary ny baccalauréat. Na ho an'ny CPE, na ho an'ny BEPC, na ho an'ny bac. Dia satria ireo moa zany niatrika fanadinana ireo ankizy ireo dia misy ny andrana izay ataon'ireo ankizy ireo. Tsy indray mandeha, tsy indroa fa efa matetitetika mihitsy zany satria tsy maintsy zarina ny ankizy hiatrika ny atao hoe fanadinana mba tsy hanavao azy rehefa tonga ny fotoana tokony hanaovana ny fanadinana izy mba tsy vaovao amin'ny fiatrehana ny fanadinana dia efa nizatra efa navita any amin'ny 3-4 tamoany zay zao amin'ireny karazana fanadinana ireny zay ahafahana manomana ny sain'ny ankizy kelikely manomana ny vatan'ny ankizy ihany koa hiatrika izany fanadinana izany. Ny atao any am-pianarana zany zao dia manamafy sisy hiatrihana ny fanadinana zany hoe le révision moa zany alalantsika azy miatrika manao ny révision ny ankamaroan'ny ankizy dia mamenomeno izay mety bangabanga tao anatin'izay fotoana nandraisany ny lesona tamin'ny fotoana tokony ianarany azy teo izay zany. Efa ao anatin'ny famerenana tanteraka ireo mpianatra amin'izao satria dia efa saika vita avokoa ny fandaharam-pianarana. Nandritra ny tsy fandehanana ny anatra an-tsekoly moa dia nisy hatrany ny fiara-miasan'ny ray aman-dreny ny sekoly ary ny mpianatra tamin'ny fakana devoara sy ny lesona nataon'ity sekoly tsy miankina ity dia ny classroom izany. Androany tokoa moa no niverina an-tsekoly ireo mpianatra rehetra manerana ny nosy. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traitée revêtue de pierres naturelles de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manana ny paikady entina hiatrehana ny famaranana ny taom-pianarana amin'izao fiverenana an-tsekoly tao aoriana ny fiantona noho ny valanaretina COVID-19 izao ihany koa ny fiara-padidim-pampianarana Antananarivo Atsimondrano araka ny nambaran'ny chef Cisco Ramananjatovo Arsène. Vola Ravoavy. Eriny taom-pianarana ny volana Jona ary ny fiverenan'ny mpianatra miditra atao aorian'ny fiantona noho ny COVID-19 ho an'ny fiara-padidim-pampianarana Antananarivo Atsimondrano. Anisany ezaka tanterahana amin'izao famaranana ny taom-pianarana izao ny famerenana ireo lesona sy ny fampiarana ary ny fanadinana andrana ho an'ny klasy hiatrika ny fanadinam-panjakana hoy ny chef Cisco Ramananjatovo Arsène. Araka ny fanambarana atao ministera sy ny tompon'araikim-panjakana moa zany dia androany rabia miverina an-tsekoly daholo ireo mpianatra amin'ny klasy intermédiaire sy ny klasy d'examen dia efa vonona avokoa na mpampianatra izany na ny efitra niraisana an'ireo ankizy ireo dia satria moa araka ny fantatsika dia efa ty volana ty sy ny volana ambony zany ny fanomanana farany mety miatrika ny fotoam-panadinana ny klasy d'examen ary anaovana ny fifindran-kilasy ho an'ireo klasy intermédiaire dia samy niezaka daholo ny tompon'andraikitra tsy taovy lasa tsokajana na ny mpampianatra zany mantale tsekoly mba ahafahana mamita sakany sy andava ny taom-pianarana ary ahafahana miatrika ihany koa ny fanadinam-panjakana toy ny CPE, ny BEPC, ny baccalauréat amin'ny taona raiky ny roapolo sy roarivo ity. Ho an'ny Cisco Atsimondrano zany dia ho tanterahana ny 20 Jona ho avy izao ny CEP blanc eto anivon'ny Cisco ary ny BEPC blanc manomboka amin'ny 14 Jona dia arahan'ny baccalauréat manomboka amin'ny 20 Jona zany ny examen blanc iarahan'ny mpianatra rehetra ny établissement miankina sy tsy miankina ny fanjakana
eto amin'ny Cisco Tanariva-Tsimbaho. Ho an'ny fanadihana CEPE natratra teo amin'ny 16 500 eo ny mpiadina amin'ny fanadihana CEPE, zany hoe ny fitombona kely raha mihoatra ny tamin'ny herintaona. Ho an'ny BPC indray dia misy eo amin'ny 13 400 eo ny candidat hiatrika an'izany fanadihana BPC zany. Mitomby ihany koa izy raha mihoatra tamin'ny taondasa. Araka ny fepetra nambaran'ny filoham-pirenena ny alady lasa teo nanomboka androany rotsona no miverina an-dakilasy avokoa ny mpianatra rehetra manirana ny nosy anisany nanatanteraka izany ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana ny Cisco Atsimondrano. Araka ny zava-misy androany ihany koa dia niverina ny tsena isan-kerinandro, anisan'izany ny Tsendravoahangy izay tsena isaky ny alarobia. Na izany aza nefa dia vitsy ny mpivarotra sy ny mpividy raha nitsikaritra teny an-toerana. Andeha rahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sariny Jimmy Maradaniel sy Mamra Samuely. Efa manomboka miverina tsikelikely amin'ny laony ny fiainan'ny mponina andavanandro eto Antananarivo. Miverina ihany koa noho izany ireo tsena isan-kerinandro sy andavanandro saky mipetraka hatrany ireo fandaminana hoentina miazy amin'ny Covid-19. Laza ny filoham-pirenena indray moa zany dia hoe miverina amin'ny fiainana andavanandro tsika tsy misy intsony ny confinement isaky ny farany herinandro. Dia ny toetan'ivon'ny commune urbaine Antananarivo ihany koa dia nametraka ny fiverenana ny tsena isan-kerinandro, ny tsena amin'ny andavanandro ihany koa. Lamina napetraka moa zany mba ahafahana irenan'ireo mpivarotra amin'ny fiainana andavanandro amin'izao toejava misy izay arahantsika mahita ihany fa ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka ka izay indrindra no antony hamerenana izay tsena izay. Na izany naty izany aza dia tsy maintsy napetraka foana ny fepetra rehetra mba hiarovana amin'ny varanaretina satria ao anatin'ireny tsena ireny no tena ahitana ny fivezivezen'ny olona sy ahitana olona maro zany. Raha totosa fidinany fotony ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra sady nanaramaso ny fandaminana amin'ny fiarovana amin'ny avalan'aretina Covid-19 no nijery fotony ireo fotodrafitrasa. Anisany nanatotosana fidinany fotony ny tsenan'Ambondrona. Ny tsenan'ny commune dia tsena lehibe miampy amin'ireo tsena zana-tsena tantanin'ny commune izay adivin'ny commune. Efa misy moa zany délimitation misy ireny ary natao hoe tsena pokotany dia reny épicerie anatina quartier. Mitohy hatrany noho izany ny hetsika ataon'ny commune Antananarivo renivohitra natsarana ny endriky ny tanàna sy ny tsena. Nanatotosa fidinana ifotony ireo tompon'andraikitra avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra nijery ny fotodrafitrasan'ireo tsena sady nanaramaso ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana izay iadina amin'ny valanaretina Covid-19. Tanjona ny iverenana tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro kanefa dia ao anatin'ny fanajana tanteraka ireo fepetra ara-pahasalamana mba tsy hampirongatra indray ny valanaretina. Tsy tahaka ny fahita rehefa alarobia fisokafan'ny tsenan'Andravoahangy no hita tsetsy amin'ny tsenan'Andravoahangy tamin'ity androany faharoa ny volana Jona ity. Tsy mbola betsaka ny mpivarotra ary mbola vitsy ihany koa etsy ankilan'ireo mpividy. Mbola ny 30 hatramin'ny 700 n'ireo mpivarotra mamonjy ny tsenan'Andravoahangy isaky ny alarobia no mbola tonga ny varotra androany tamin'ity fisokafan'ny tsena isan-kerinandro ity. Manoloana izany dia tsy mbola nisy ny tsena raha nambaran'ireo mpivarotra tonga teny an-toerana. Mbola tsy dia mandeha tsara. Mbola mangingina. Ina ny antony mbola mampangingina zay? Mbola tsy dia fantatsy ny olona. Mangingina. Ina ny antony mety mbola mampangingina zay? Ka mety le mbola tsy zatra le olona fa zatra le hoe tsisy le alarobia. Dia mbola mangingina. Antenena zany hoe amin'ny heriny efa na confection raha mety efa tonga daholo. Nareo moa zany mivarotra manomboka amin'ny fito hatramin'ny fito? Zay zao mpivarotra tokony hoe amin'ny 12 fa mbola tsisy confection dia tonga dia manao maraina. Dia misy tsena zao mbola mangingina e. Samvomana voanila le tsena lato. Manomboka amin'ny fito manomboka amin'ny valo. Androany tokoa no nisokatra voalohany ny tsena isan-kerinandro n'Andravoahangy noho ny fanajana ny fepetra entina iadina amin'ny valanaretina Covid-19. Saingina niverina nisokatra aza ny tsena dia mbola ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana tanteraka ny fanatanterahana azy toy ny tsy maintsy hanaovan'ny mpivarotra sy ny mpividy ny aro vavahorana, ny tokony hananan'ny mpivarotra gel désinfectant ary ny fisiana bidon fanasana tanana isaky ny fidirana ao amin'ny tsena. Miara-miasa ny mpiambina ny tsena sy ny polisy ny tsena
amin'ny fanaraha-maso ireo olona tsy manao arivavaorona ary mamoaka izany tsy hiditra ao amin'ny tsena raha toa ka misy ny mandika izany. Miara-miasa misampana mpamonjy voina sy ny komina ihany koa ny tsena amin'ny fanatanterahana fanadiovana vaobe isaky ny vita izay tsena izay. Tsikaritra ihany koa tamin'ity androany ity ny fiverenan'ny fitohanan'ny fiarakodia tamin'ny toerana maro teto an-drenivohitra tahaka niny Analamahitsy hihazo an'Amboditsiry avy eo mihazo an'Ambatomainty hidina Andravoanginy. Antony nitarika ny fitohanan'ny fiara ny fiverenan'ny fiainana andavanandron'ny mponina. Androany tokoa mantsy no niverina an-tsekoly avokoa ireo mpianatra rehetra araka ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny alahady teo iny. Niverina ihany koa ny tsena isan-kerinandro, koa satria moa androany alarobia dia efa narahintsika tao anatin'ny vaovao teo fa nisokatra ihany koa ny tsena n'Andravoahangy. Trateaky ny zandary tao amin'ny toeram-ponenany tao mahitsy ny tompona rongony niaraka tamin'ireo rongony izay saika amidy eny an-toerana sy ny manodidina, voasambotry ny zandary ihany koa ireo jiolahy telo mpanafika cache-pointe teto an-drenivohitra izay nahafaty olona vaovao tapatapany avy hatrany. Rangahy iray 25 taona no voasambotra nitazona rongony 17 kilao tany Mahitsy ny 20 Mey lasa teo. Angom-baovao azo ny zandary no nafanana anazy tosa fisavanany tranony. Niaiky moa lehilahy ity rehefa vita ny fisavanany tranony fa azo tokoa ireo zava-mahadomely ireo ary nokasaina mihitsy sy aparitaka ao Mahitsy sy ny manodidina. Natolotra ny fitsarana no raraka nahiditra ponjavonjy-maika ilay rangahy ary nodorana araka ny lalàna ireo rongony. Omaly omby alatra sy mampiayamy totaly 7,900 no tafaverina sy nogejaina tao anatin'ny toerana roa dia 300 tao amin'ny alana Nalalava vokotany Antanimary commune Ambatomivary distrikan'i Betroka izay nogejaina ao Isoanala sy 700 tao Ankilomary sy azay ao anelanelany Tomboarivo Amboasary Atsimo Anosy sy Imanombo Ambovombe Androy izay naterina ho Jivory. Zandary iray naratra nandritra ny fifandonana tamin'ny dahalo, sefindahalo iray mirongo fiadina sy moara ihany koa no lavo nandritra ny fifandonana. Njolahy miisa telo izay nilaza ratsy tamin'ny fanafiana cache-pointe eto an-drenivohitra no voasambotra ny zandary ny kompania Tanavila no ny angom-baovao avy amin'ny olon-tsotra rehefa natao azalambo hatramin'ny herintaona. Asarona ihany koa ny basin'izy ireo niaraka tamin'ny bala. Nanafika sentifitra ka nahafaty olona teny Ambohijanaka tamin'ny tondasa moa izy ireo. Vao namono olona ihany koa tamin'ny herinandro teo teny Andriapamaky tamin'ny lalam-pirenena fahatelo indy. Tovovavy iray 25 taona ny tanàna Ponjavonjy-Maika miandry ny fitsarana azy rehefa niaiky fa nangalatra voatabia, tongolo gasy, sakamalaho, karaoty sy tongolo be. Mpivary mandeha iray tao an-tsenana Ambohitopoina no nametraka fitarainana fa nisy nangalatra ny entany ka teo ny nanomboka ny fikarohana. Namidy an'ity tovovavy ity teo an-tsena ihany moa ireo entana very, mbola hita tao an-trano kosa ny ambon'ireo entana izay nangalarany. Mitoy ny fitsidiam-paritra tanterahan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina any amin'ny faritra Boeny. Omaly dia nitokana ny toeram-pamokarana herinaratra tao Belobaka Mahajanga faharoa ny filoham-pirenena Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Notokana ny filoham-pirenena Omaly ny toerana mpamokatra herinaratra vaovao Belobaka Mahajanga faharoa. An'ity andiany voalohany ity dia mamokatra herinaratra mandeha amin'ny herin'ny masoandro hatrany amin'ny 1,20 megawatt ary fanambiny ahafahany mamokatra herinaratra 20 megawatt. Miara-miasa amin'ny fanjakana amin'ny fametrahany ity toeram-pamokarana herinaratra ity ny orinasa Enelec. Raha ny faza voalohany mamokatra herinaratra eo amin'ny 2 megawatt eo. Fa zany hoe faza voalohany ihany izy ity, fa ny faza tanteraka dia mamokatra totalana 12 megawatt. Dans le cadre izy io moa anatina processus na hybridation, zany hoe zahay moa efa fantatrareo ny Enelec izay mpamokatra herinaratra eto Mahajanga dia ho fanampiana ny herinaratra efa voakariny Enelec zany no hanampiana an'ity solaire ity fa hovaina amin'ny angovo azo avaozina. 23 000 panneaux solaires no atao eto ary fianakaviana eo amin'ny 9,000 céréales eo no afaka ho alimenteny izany panneaux solaires 23 000 izany. Manomboka amin'ny herinandro ho avy zao tsika amin'ny alatsinainy farabatarany ihany koa dia ametraka ilay hoe branchement mora na ny fitaritana jiro makany amin'ny tokantrano izay tena marefo
zay nefa tsy manana ny fahafahana mandoa n'lay sarany fampidirana jiro satria mampiditra jiro dia am'izao tsika mitenin' zao de eo amin'ny 400 000 ariary eo ny mampiditra jiro amin'ny tokantrano anankiray ary betsaka ny tokantrano malagasy tsy manana an'izany fahefany vidy zany fa kosa ny tetikasa petratsika dia itohana miaraka amin'ireo mpamatsy vola anisan'izany ny banque mondiale miaraka amintsika ny fanaovana branchement na tokantrano maro be manerana ny nosy ary ny branchement amin'izany de 30 000 ariary zany hoe mividina compteur fotsiny zany no alohan'izy ireo dia eto amin'ity toeran'ity zany tsika no itokana androany ny angovo azo avozina avy amin'ny masoandro na ny parc solaire ny maromarina kokoa zay ny fazy voalohany no atokanatsika androany fa ny fazy faharoa zay tokony hovotaina ao anatin'ny fotoana fohy zany hoe eo amin'ny herintaona manaraka eo dia atratratra ny amin'ny 12 mégawatt zany hoe ny atsasaky ny filaina mahery ny mahajanga ray manontolo zany de ho azo avy amin'ny angovo avozina avy amin'ny masoandro na ny parc solaire. Ny fisian'ity fitoeram-pamokarana herinaratra ity dia hitondra vahaolana betsaka ho an'ny famokarana ary ampiaina ny vidiny jiro ao Mahajanga. Tia amin'ny faritra Andrantakatra Majunga de Belbakatsika zao misy an'izao panneau solaire zay anisany atao koa ezaka lehibe indrindra ary atao angambany anisan'ny zavatra hiderako amin'ny président manokana zany indrindra fa Floadrajol zay anisany mampikaikaiky ny vahoaka raha fandimby ny tondra teo ny mpitondra resaka délestage satria zao no atao hoe solution tena hoe vahaolana maharitra satria raha hiteny foana antsika rectifiena amin'ny prisy rehetrarehetra zava-pony zany eto Mahajanga dia nisan'ny province manana tombony manokana amin'izay fananana zay hery masoandro zay anisany zay zany mahatratra an'le heure ilainy de service panneau tena hoe zao heure ilainy mantsy amafeno ny charge amin'ny panneau donc tombono anay io zao moa zany dia araka ny tenitsika hitantsika fa 1,2 zao kilowatt dia mila any amin'ny fois 10 zao zany ho atao eto Mahajanga amin'izao 36 hectares hitantsika zao ty zany amin'ny voalohany ty dia mbola misy sivy zany no atao dikan'izay 12 kilowatt zany mipetraka eto donc zany araka ny teny président eo sy dégénéralement raha vity zay tsy misy tsony délestage eto Mahajanga satria ifandimby ny hery masoandro sy ny machine. Tonga nametraka ny vady fehizorony fananganana ny lycée sy fametrahana tetezana vaovao tao amin'ny commune Andranimahavo ao anatin'ny distriktan'ny Soalala ny filoham-pirenena Andry Rajoelina Omaly. Namaranana ny fitsidiham-paritry ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tao amin'ny faritra Boeny ny fizarana tosika fameno ho an'ireo mpampianatra frama tsy mandray tampikarama ao Mahajanga andeha arahantsika ny fanajiajiana eo amin'ny Sarny Volaravoavy sy Tsirakoto Arsan. Nozaraina teny amin'ny postra malagasy tao Mahajanga be ny vola fanampiana avy amin'ny fanjakana ho an'ireo mpampianatra iantohany iray aman-dren'ny mpianatra karama izy ireo. Misy 700 sy 5,000 sy 10 alina ireo mpampianatra frama tsy mandray tampikarana no isitraka ny fanampiana raha etsy ariary manerana ny Madagasikara. Tsinjovina manokana ireo mpampianatra ireo izay nanohitra ny fampianarana la teo aza ny krizy ara-pahasalamana nanokana teti-bola 10 miliara sy 7,500 tapitrisa ariary ny fanjakana ahafahana manohana ny mpampianatra frama tsy mandray tampikarama. Rehako ny antsinareo tsapako ny fahasahirananareo ary fantatra ihany koa ny ezaka ataonareo hanabeaza anareo zanatsika dia tsy jery fotsiny anareo izay ary ianareo reto moa no solitena fa eto dia manambara ho an'ireo mpampianatra frama rehetra manerana nosy izay non subventionné fa nanokana teti-bola 5 milliards 540 millions ariary ny fitondram-panjakana hitsinjarana mpampianatra frama rehetra manerana nosy ary manomboka eto Mahajanga no atao. Isitraka fanampiana ho an'ny 3 volana manaraka indray araka izany ny mpampianatra frama tsy mandray tampikarama ao aoriana zao tosika fameno izao. Amin'ny anaran'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny ray aman-dreny ary indrindrindrindra ireto mpampianatra enseignant non fonctionnaire non subventionné izay tsy nitsokan-daharana fa vonona trano na n'olo-tena ary nampianatra an'ireo zanaka malagasy natao anatin'izany fiatrehana ny valanaretina Covid-19 izany ka dia isaorana
amin'ny fitsijovana amin'ny fijerena manokana tsy mitanila tao anatin'izany fiatrehana zavalanaretina izany efa irosona ny fandraisana ho mpiasa-panjakana amin'ny alalan'ny sivana mpabiamaso ireo mpampianatra fram ho famalina ny etaetany ireo mpampianatra manerana ny Madagasikara. 5 alisa ireo horaisina amin'ny anjian'ny fafito sy mpavalo ka manana anjara betsaka amin'izany ny fram. Nandritry ny diantao majanga anisan'ny nomeny lanja manokana ihany koa ny kolotsaina notokana ny filoha ihany koa ny tranobe ny serasera sy kolotsaina akory haly ao majanga. Misy efitrano lehibe fampisehoana na fijerena horonan-tsary sarimietsika zany dia mazaka 500 olona mipetraka. Auditorium no anarany ary omena ny anarana hoe hoadra izy io. Misy ihany koa efitrano fanaovana fampisehoana mivelatra na salle d'exposition. Misy toerana famakiam-boky bibliotèque izay ratsan'ny bibliotèque nationale na ny tranomboky pirenena eto Madagasikara. Trano misy solosaina sy connexion internet na salle informatique ihany koa ho an'ny mpanao gazety ahafahany mitrandraka sy manamarina ny vaovao. Misy efitrano fivoriana izay ahafahany mpanao gazety mivory na manaraka fiofanana ary azo anaovana valan-dresaka ihany koa. Misy efitrano manokana izay omena ny olavitry ny mpanao gazety dia omena ho birao ny fikambana ny vondry ny mpanakanto eto Aboeny ihany koa. Ary ankoatran'izay Andriamatofiloha ny tena zava-dehibe dia tolorana sonorisation sy régie ary zava-maneno feno ny auditorium Hoadra izay fanomezana manokana avy amin'ny filohan'ny Repoblika. Nanamafy tamin'ny lateny ny filoha fa miroso hatrany izy amin'ny fanatanterahana ny asa fampandrosoana. Ity tranobe ity dia hoentitsika voalohany aloha ametrahana ny kolotsaina malagasy satria afaka tenen'ny madame ministra teo afaka anaovana fampisehoana afaka anaovana fiofanana eo fiofanana amin'ny fanaovana teatra fanofanana ihany koa ny mpanao gazety tranobe mifampiratigny sy ny zavatra maro isan-karazany misy bibliotèque eo tsy ho tany sakreto fa zava-dehibe ny fisiny zao foto-drafitr'azy zao. Ny teny Andriamatoa gouverneur atao misy ny tsikera atsika zay olona tsy mahavita ihany ane no mitsikere zay ny zavatra teneniko anareo. Marina hoe ahitana tsikera foana ny zavatra rehetrarehetra hoe azo hoanina ve zao zavatra eo marina tsy azo hoanina fa zao ny zavatra ataontsika ny fitiavana nga azo hoanina tsy azo hoanina ny fitiavana ary zay ny zavatra teneniko atsika hoe misy zavatra tsy voakosika misy zavatra tsy voafafy anisan'izany ny fitiavana sy ny foto-drafitr'asa. Raha manao an'izao foto-drafitr'asa zao tsika hitoetra ho an'ny tanora hitoetra mandrakizay ampiroboroboana ny kolotsaina ampiroboroboana ny zavatra rehetrarehetra. Ity no tranobe ny serasera sy kolotsaina fahatelo notokana natao aorian'ny tany Antsiranana sy tany Tomasina. Omaly alina no niainga ny azo an'ny Cameroun ny délégation mandrafitra ny ekipa pirenena malagasy ny handball sokajy vehivavy izay hiatrika ny fiadiana ho tompon-dakan'ny Afrika ny valo ka hatramin'ny 12 Jiona ho avy izao. 17 no mandrafitra ny délégation ary ahitana mpilalao 14, 7 no niainga avy eto an-tanindrazana, 7 miravavy kosa izay milalao any ivelany no ny azo avy hatrany any Cameroun. Voniny izahay ho ny kapiteny tady bavao Norbert Akotmalala. Omaly alina no nanainga ny azo an'ny Cameroun ny délégation mandrafitra ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny taranja handball sokajy vehivavy hiatrika ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika ny valo ka hatramin'ny 12 Jiona ho avy izao. 17 ny mandrafitra ny délégation izay ahitana ny mpilalao 14, mpilalao 7 ny ainga avy eto an-tanindrazana izay milalao eto toerana, 7 miravavy kosa izay milalao any ivelany izay hiazo an'ny Cameroun avy hatrany. Vonina izahay ho ny kapiteny. Voalohany angamba ny efa fantatritsika ny handicap raha taille aloha zany ny atsika zao tena hita dia araky ny mampisy an'izay handicap raha taille izay dia efa araky ny fahita zany ny tetika ady hoentina hiady amin'ireo ekipa sangany eto Afrika izany hoe fanamenanay daholo ny atoa rehetrarehetra afahanay ny ady amin'ireo miatrika ny championnat io. Ny ekipa roa afaka resena zao Tunisie satria Tunisie jeune mitovy amin'ny ankabetsahanay daholo. Jeune nandresy tamin'ny 2014 ny CAN, championnat ny CAN 2014 zany zareo ny tonga any mety hitovitovy amintsika ihany zareo. Dia Guinée Conakry koa afaka resena tsara satria local be dia be amin'ny joueuse ny zareo
dia afaka resena tsara izy tombony a araky ny efa feo efa enay moa zany amin'ny any Afrika dia Madagascar zany a court 100 à l'heure plus que les africaines. Zay ny impression hitan'ny zareo aminay zany hoe miazakazaka zany aloha tena tondranay amin'ny bolao ataonay any zay izy basenay amin'izay bolahitra ataonay. Mbola tsy misy mahalala ny filalaontsika ireo mpandray anjara satria izao sika vao hifaninana amin'ny kanina hoy ny mpanazatra ka mieritreritra ny tenako fa andeha lavitra ny ekipa-pirenena. Any tena mety miady moa zany tena baolinatsika malagasy metytsika miady any zany hoe somary tsy tena mitovy amin'ny baolina rehetrarehetra tsika manana ny akingantsika zany a sy ny fahaizatsika manao iny zany no entinany fa ho amafisina amin'ny zay moa ny tena anisan'ny natongavany nanasiana an'le expatrie amafisina amin'ny taikefany zareo malagasy avany ivelany. Tombony voalohany atsika aloha dia tsy mifahafantarana atsika sy ny fahafanganana filalao atsika zany zay no tombony zay no tena tombony. Ireto avy ireo 7 mirahavavy hiazan'ny Cameroun. Mpiandry Tsatokazo ahitana ny Sandrine izay milalao atsimo nosy La Réunion sy Mira any Frantsa. Eliera Gauche ahitana ny Saina avy any Boyenne sy Anne Gaël milalao atsimo nosy La Réunion. Arrière gauche ahitana ny Jenny avy eto Analamanga sy Marilia avy any Frantsa. Eo amin'ny demi centre ahitana ny Miura milalao avy any Frantsa sy Valérie Atsmayotte. Arrière droit ahitana ny Fandresena milalao any Frantsa sy Kalifany avy eto Analamanga. Ailière droite dia ahitana ny Aina Analamanga sy Nicole avy any Urumbe. Ary eo amin'ny pivot kosa ahitana ny Santia Mamatsiatra ambony sy Landy avy any Analamanga. Mpilalao 5 mirahalahy no nantsoiny ny mpanazatra Eric Rabenasandratra hiatrika ny fampifondronana ny Barea de Madagascar izay hanomboka ny 7 ka hatramin'ny 12 ny volana Jiona. Tadibavao amin'ny sariny Norbert Akotomalala. Mpilalao 5 mirahalahy no nantsoiny ny mpanazatra Eric Rabenasandratra hiatrika ny fampifondronana ny Barea de Madagascar izay hanomboka ny 7 Jiona izao ka hatramin'ny 12 ny volana Jiona. Manindra ity fampifondronana ity no ahafantarako misimisy kokoa ireo mpilalao hoy ny mpanazatra raha nitava tamin'ny mpanao gazety izy androany atoandro tamin'ny alalan'ny visioconférence Tetsy Usuraka. Je vous explique un petit peu. Aujourd'hui, ce stage que l'on va organiser sert un petit peu de revue d'effectifs. C'est pour ça qu'on a élargi la liste. C'est pour ça qu'on a 35 joueurs. Alors, il y a des absents aussi. Mais c'est pour nous permettre d'avoir un œil élargi par rapport au niveau des joueurs locaux aussi et des joueurs que l'on connaît déjà plus facilement, qui sont plus médiatiques au niveau européen. Mais voilà, aujourd'hui on est là pour faire connaissance, on est là pour faire une revue d'effectifs, on est là pour se mettre en route dans le travail et avancer et commencer à se découvrir un petit peu tout le monde. J'ai essayé de voir un maximum de matchs des playoffs, j'ai vu un maximum de matchs de la sélection avant, de toute façon je connaissais certains joueurs déjà, mais comme je le répète, aujourd'hui on n'a pas de match officiel, on a un regroupement qui va nous permettre justement de découvrir un petit peu tout le monde. Quand on regarde un match et quand on évalue un match, on ne peut pas avoir toutes les qualités, tous les défauts du joueur. On est obligé de connaître au fur et à mesure, en vivant aussi au jour le jour avec le joueur. Donc ce stage de 10 jours va nous permettre comme je disais, de se découvrir et de voir un petit peu tout ce qui entoure le joueur, sa façon d'être, sa façon de penser le football. On va discuter avec tous les joueurs aussi pour continuer et faire connaissance et comprendre un petit peu comment les joueurs voient aussi leur avenir en sélection et leur envie de jouer pour le pays aussi. Ireto avy ireo mpilalao natsoina tamin'izany. Mpiandry Tsatokazo ahitana ny Melvin Adrien sy Mathiasy Andremamy ary Nina avy eo amin'ny Aïsadema. Eo amin'ny Vodilarana ahitana ny Pascal amin'ny mpilalao an'ny Saint-Péroise, Jérémy Morel ny FC Lorient, Montbrice FC Grenoble, Ouassiro lalao amin'ny CS Fola, Théodin lalao amin'ny Fossa Junior, Berajo avy amin'ny Kosfa, Rajao avy eo amin'ny Aïsadema. Eo amin'ny irakiraka kosa indray ahitana ny Anissé Lidogorets, ilay maharitra SC Charleroi,
Ryan Ravelson Galaxy Los Angeles Galaxy, Amada Ibrahim avy amin'ny Markia, Zoutsar FC Fleury, Dimitri FC Fleury, Dax Saint-Péroise, Lapoussin Saint-Gilloise, Soime Dodi avy amin'ny Jetiketana, Anjiv avy amin'ny Nagoa FC, Carolis El Kadisia, Dafé Voltigeur de Chateaubriand, Tsiry avy amin'ny Ajesaya, Bansé avy amin'ny Fève FC. Eo amin'ny lohalarana kosa ahitana ny Ramlingom avy amin'ny Sedan, Hakim Abdallah, Liers SK, Voave Paulin, El Makassa, Lalaina amin'ny CSDFC, Tsito Jetikitana, Badio Port FC, William Gros FC Fleury, Fabrice Saint-Denis FC, El Ladari Ajesaya, Onja Sadema, VV 5 FC. Mifarana hatreo ny fampalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity, isaorana ianao nalaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa Charmel Beauté Tsepasapitso miaraka amin'ny vaovao hatrany, dia mametraka ny veloma mandra-piaona indray. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.